5G Vatelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Eh, tu vas mettre un nouveau vote en matisant là. Je t'en vais à la fapia samouba, tchan ou tonga, Tony, rideau métallique sur mesure. Harry, à quoi est un homme du groupe électrogène, Manatan Zakatsar, 650 watts, Kachani 10, quoi, Manasamouza, Itikami, Wandouanti, Ami, Matisatol. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex-Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manoul Chawanao ni le JT. Nis ni souris triple action Eva Pulgrama vide en rondat série voyage. Souris del balla Eva Pulgrama rondat série voyage. Arn souris blancheur Eva Pulgrama saraniari voyage. Dentifrice souris Manoul Chawanao ni le JT. Si vous avez une pouvoir mazatra non, vos shampoings amènent une vovon. Et famille scouzon, vos shampoings, vos cascarités, à côté de papa et famille mazatra non. C'est le vie, vos shampoings. Vos shampoings, Manoul Chenon, ni le JT. Liquide vaisselle impec. Qu'est-ce que tu as 5? Takariva ni zumafa timi mbrupul ni vula na oktober hatua na ifacha mbrupul si ruarivu manulcha ni araba tu klasi tu kuvave ari tunga sui njai hatua nata ni hafapa lala mbovon ni lojite amniti alna iti haruso tsikia aveta nari ireu santu na nemni vovo wara tsikia amniti alniti tunga tani amni fampesa na putanju filamina na amreta na ni panzifa erna rata sinran ni fanzekana amni zoftoni zau Mametraka ny ayainy mikasika ny fikarakarana ny fifidianana be ny tanàna eto amintsika ny Commission Nationale Électorale Indépendante ny CNI. Nanatanteraka fivoriana nandritra ny ambonin'ny filakevitra ambonin'ny mpitsara niompana tamin'ny fampandehanana tsara ny asa mpitsarana sy fanendrena tompona andraikitra samihafa ny lahadinika. Efa misy olona ahehina ho tompon'antoka hatreto amin'ny makasika ireo sokatra very atao Tsimbazaza nampiana isa ihany koa ny mpitandro filaminana miambina eny amin'n'ity valanjavaboary ity. Tontolon'ny baolina kitra ny emitra eo amin'ny laharana fahasivy ambizato ny barean'i Madagasikara raha ny filaharan'ny FIFA nivoaka farany lasa eo alohantsika Komaoro izay nisongina antsika laharana folo be izao. Anivelany nankatoavin'ny antenimieram-pirenena rosiana ny alakamisy teo ny fifanarahana fiaramiasa raha strategika eo amin'ny Rosia sy Korea varatra isan'ny voankasika ity fifanarahana ity moa ny sehatry ny fiarovam-pirenena. Manasantsika rehetra ary anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany izao dia idirantsika avy hatrany ny ala une. Tonga hatrany amin'ny fampiasana ny mpitandro fiana amin'izao fotoana izao amretana ny mpanjifa herinaratra sy ny rano ny fanjakana ny alin'ny alakamisy teo nahitana hery fiarovana sy filaminana ny atrana teny amin'ny parvi analakely teny vonina hidina hifotana raha sanatrena makasika ny fatapanjiro sy ny rano eto andrenivohitra tafiditra ao anatin'ny jadona isika hoy ny fanehokevitry ny solombavam-bahoaka isatsokajina ny hevitra tamin'ny tendroany ity ny orinasa Jirama ny vahoaka no mpanjifa any anatin'ny fifanarahana amboalohany aza dia efa hita soritra izay endrika jadona sy famoretana eto amin'ny firenena izay mampita ny vaovao iaina Rabarso sy rivoniriana teka leo. Tonga hatrany amin'ny fampiasana mpitandro ny filaminana ny fanjakana ankehitriny anapenam-bava ireo vahoaka dia aneo ny fahasorenany noho ny korontana apetraky ny mpitondra jiro sy rano tsy voavatsy ara-dalàna. Ny vonona teny analakely teny ny alakamisy alina raha ny loharam-baovao ny hery fiarovana sy filaminana hiatrika izay mety fihetsiketsehana sy fitakiana manoloana ny fatapahanjiro sy rano. Efa naharomotra ny mpanjifa vao andro vitsy lasa anefa izay ny famitandremana avy amin'ny zandary. Nalazava ny solombavam-bahoaka Rabeniriana Mamy malohany izany fa efa hatry ny ela no miseho teo amin'ny orinasa mpanjakana Jirama ny endrika famoretana sy jadona na dia tsy mbola tody amin'izao zava-misy ankehitriny izao aza isika. Zo ho izy ny maneho ny tsy fahafampo indrindra raha fifanarahana ara-barotra no natao. Orinasa ngeny Jirama e ary mpanjifa
ny vahoaka izay mahazo ny tombony avy amin'ny jirama na jiro na rano, izany hoe misy fifanarahana ara-barotra amin'ireo. Raha mahatsiarotsika nisy fotoana raha nao fangatahana asa ny mpanjifa anankiray hampiditra rano na hampiditra jiro indrindra indrindra, dia ao anatin'ny ilay antotantaratasa fampidirana mamoaka ny tetibidy ny jirama, dia manolotra ny tetibidy iny ho soniavin'ny ho mpanjifa, sady misoratra ery ambany hoe raha misy tsy fahafahabo dia tsy mahazo mitory ny mpanjifa. Atrany io zany dia efa napetraka izay endrika monopôla sy jadony izay. Rehefa tsy afa-po ny mpanjifa, afaka mitako ny zony izy, afaka mitoro izy izany ny lalàna mifeny varotra, fa tsy izay tiany fournisseur atao na ny mpivarotra atao foana fotsiny no atao. Amin'izao fotoana izao a, vao mainka mempotra ny mahalasa herim-pamoretana, fampiasana herim-pamoretana sy ny jadona eo amin'io resaka jirama io ihany, satria raha antsika mahita fa tsy misy afa-po intsony, tsy misy afa-po intsony mihitsy, tsy misy fahafaha-po intsony, indrindra ny eto Antananarivo sy ny manodidina ary amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Raha resaka fanjifana ny jiro sy ny rano no resahana, ary fantatsika tsara fa aina ny rano ary fahafahana miasa sy fivelomana ny jiro. Ka rehefa tsy avela hitaky ny zony, azony aina sy hahafahany velona vahoaka, ny dikan'io famoretana atao io zany a dia azo lazaina fa efa famonoana ny vahoaka, sady efa fihezina amin'ny alalan'ny monopôla, tsy misy nininina azo atao a no mbola ampiasana mpitandro filaminana amin'izay mety ho fanehokevitra. Fanehokevitra nge no mitrangy e, lendrika le fanehokevitra ny tsy zakany sasany. Fanehokevitra mba tsy tenenako hoe fanehoana fahasosorana no mitranga amin'ireny kartie maro ireny, fa nidikan'izay tsy misy nininina azo atao ntsony. Zay no atao hoe jadona, ary tena jadona tanteraka, mihoatra lavitra noho ny any amin'ireny tany mbola misy mpitondra jadona ireny. Afaka nakana lesina ny fepitaom-pitondrana voalohan'ny mpitondra ankehitriny hoy kosa hitoavina Ralambomahay, nahafahana nandray fanapaha-kevitra ireo fifidianana ny fanesitra ny fanazavana, saingy ireo fa mbola miverina ireo ihany ireo tsy nahay ny tantany. Manoloana ny fahatezeram-bahoaka manomboka mivoaka izao tampa-kehitriny dra ny fanazavany fa matahotra ny vahoaka entiny ny mpitondra. Marefo aloha zany ny mpitondra kehitriny a, ary matahotra ny vahoaka Antananarivo sao dia midina an-dalambe, dia na mijaly be takinina ary ny vahoaka Antananarivo dia mbola mpitahorina ihany. Ny tena mahagaga fotsiny dia hoe tahorina an'ireny hetsika fotsy ireny izay efa nisy fandefasana bomba lakrimogena fampitahorana ireny a, dia mbola faharoa ihany ny mapara zany na mitondra fanjakana tamin'ireny fifidianana solombavam-bahoaka ireny. Dia ho hita indray zany amin'ity fifidianana munisipality hoe mbola misy faharoa fahatelo foana ve ny mapara eto Antananarivo, nefa na efa io fijaliana io zany no ianan'ny mponina Antananarivo. Ny faharoa dia hoe tokony misy tompona andraikitra any eto Antananarivo na ben'ny tanàna zany na sora indrisy PDS, satria ry zareo ny tena tompony filaminam-bahoaka, ary tsy ny prefe fotsiny akory ny tompona andraikitra amin'io a, fa dia tena hoe avela fotsiny amin'izao fotsiny zany Antananarivo a, dia ho hita indray ny fitsaran'ny vahoaka any amin'ny fifidianana. Fa tsy dia tena mety aloha io mandrahoana isaky mandeha io a, mandrahoana mponina. Raha mihitsy kosa aloha raha hoe tezitra ny olona satria tena tsisy jipo tsisy rano a, ahoana moa fomba andehoan'ny olona hevitra fa dia efa nidina an-dalambe, fa tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ke dia efa nisy ny ambondrina iny efa mivoaka mitaosy moa zany efa isan'andro isan'andro a. Raha mihitsy kosa aloha ilay vahoaka raha mitabataba, fa ilay vahoaka mbola mifidy an'ilay mpitondra kehitriny ny tena mahagaga. Fantatra izao fa nidoboka amponjy avonjy mainka ny efatra tamin'ireo olona folo no samborona nandritra ny espitakin'ny mponina teny Amboipo noho iolan'ny famatsiana jiro io tamin'ny alatsinainy 20 Oktobra teo. Nanapaka ihany koa ny fampanoavana fa arahin'ny fitsarana maso ireo efatra hafa ary nahazo fahafahana vonjy mainka kosa ireo roa aminy ambara fa mbola tsy ampy taona, ny jirama sy ny seimady ary olotsotra na nafanahana simba no mpitory tamin'izany. Nohenjena izy ireo noho ny fivorivoriana tsy nahazona alalana
fanimbana fananan'olona, vony sy ratra ny mihinana tao, herisetra sy etraketraka natao tamin'ny mpitandro ny filaminana teo ampanatanterahana ny asany. Vohatra ihany no misino ataontsika hoe misedra izay olana ny famatsiana herinaratra izay fa saika manerana nosy nampiakapeo ireo solombavam-bahoaka laza ny marary azy ireo any amin'ny distrika maro samihafa nandritra ny fankatoavana ny satany irena teny amin'ny antenimierana pirenena teny isan'izany ohatra ny any amin'ny distrika ny sakara ny maro lambo any adiny telo ihany no mandeha ny herinaratra hoy ny solombavam-bahoaka mbola tsy tonga ny ampanisy mananjary ihany koa ohatra ny parka solaira nampanantenaina fanadidina makasika izany. Raha vita eo Fort Dauphin sisa delestage dia maralany fotsy misy delestage fa saingy adiny telo isan'andro ihany ny izy no mandeha tsy haiko zany toiana tsy haiko mianazava azy ny antony tsy ilay groupe no ananana olana fa tsy famatsiana solika ny tena olako ao anatin'ny izy a dia ilay fanatongavana gazoala somary manahirina be dia mba milaza zany mba anakatezana azy ny olana ray faharoa sy daina ao anatin'ny izy a ao amin'ny hôpitaly tsy misy jiro ny filina misy fa prepaye olona izy dia gobloknay izy ny tsy mandeha ambany vohitsina ihany zaho ny vory atoy misy olo dimy maty amin'ny insécurité ka raha mba misy jiroy mba hafahafa ny insécurité agny ambany vohitsa zany na dia tsy hotratra atsika amin'ilay panneau solaire mba amiha atsika anyreto karazana ataontsika hoe fanazavana azo panneau solaire regny. Nanaporofo ireo solombavam-bahoaka ireo fatsinin-drenivohitra na ireo hita isan'andro eny amin'ny haino aman-jery sy tambazotra antserasera ihany no misedra olana amin'ny famatsiana herinaratra eto Madagasikara. Lasa azy hevitra lehibe izany teo anivon'ny antenimieram-pirenena nandritra ny fandinihana sy fandaniana ny volavolan-dalàna mahakasika ny fankatoavana ny satany irena fikambanana iraisam-pirenena nisahana ny angovo azo avoazina. Vao miresaka angovo azo avoazina, mby ao an-tsain'ireo solombavam-bahoaka avy hatrany ny tsimbola fahatongavan'ny tetikasa park solaire any amin'ireo distrika misy azy ireo. Raha tsy resaka antsika ny groupe zay nomena ny distrika pali namena vaovao anankiray ray volana de simba misolona vaovao ary matanjaka tsara mihoatra an'ilay teo aloha ray herinandro de simba namena ny parke solaire zahay a zay mbola tsy tonga any apali hatreto a miara-miasa amin'ny projet ader sy ny antarsis zahay a fa ana kômina anakidimy a mbola tsy fonctionne hatreto a rehefa nijereko na fandraisiko amin'ity projet de loi ity zany a dia misy fandraisany ny tokony hanekena ty projet de loi anakiray tya ahafahana manatanteraka manao misanevra ny zay rehetra ny tanysaiko teo zay. Resaka parka solaire monsieur le ministre lasa efa idiran'ny olona norenana trano ray zao le anaovana sinan'le parka mba tokony accelerana any akanga le iza ary rahako aminamana teo le extension satria misy commune rival anankiray akaikiny mananjary atao hoe saravary a tokony efa hotaritina makary zinozerana io a. Noazavain'ny ministry ny angovo sy ny akoranafo androany fa mbola vao ny efapolo isanjato ny angovo karina ihany no avy amin'ireo loharanona angovo azavaozina. Ny antefan'ny fanontaniana izy mahakasika ireo parke solaire raoviana ihany koa vao isitrahana ireo tetikasa lehibe ho an'ny famokarana herinaratra hoiatrahany ireo solombavam-bahoaka taminy. Misy miteny moa zany toe namana honorable hoe ahoana le grand projet ny taraiky marina tokoa fa ny developpementna grosse centrale hydroelectrika mila fotoana fantatsika fa tsika nefa maiky amin'le hoe efa mila energie tsika satria raha raisiko fotsiny zao ny tomo rejoanty atonyty anatananarivo a amin'izao fotoana zao tsika point de demande a le 250 mégawatt 265 mégawatt zao tsika anatiny mahitany tanteraka misy gapy farafakely ny 30 mégawatt ary tafakatratrany 60 mégawatt le gapy le insuffisance d'énergie zany ka marina ny teninao norabina hoe raha efa nataontsika daholo le grand projet tamin'ny montagny a dia fa mety tsy telonjato tsony tsika ary en plus le izy a énergie no volavina misy consortium
Maratoufa misy ny séance de signature. Fa misy moa ny ala dia privé sasany tao anatin'ny consortium. Ary dia tena ngeza moa ny ala, fa tsy maintsy restructurena ny projet. Restructurena tous les consortium. Dia iny zany a misy fotoana avy eo koa misy ety fosiny financier zay zava-dehibe. Satria la projet goavana be ohatrany ireny a, raha ohatra zao ohatra hoe groupe 120 mégawatt, minimum mety any amin'ny 400-500. Loalisitra amin'ny famokarana angovo azo avoazina eto Madagasikara ny distrika ny Taolagnaro. Manana tahiry lehibe ity distrika ity saingy olana hoy ny sombam-bahoaka any an-toerany ny fahalafosan'ny fanjifana izany. Isan'ny antony iray mampitsoaka ireo mpampiasa vola izany raha ny fanazavany. Fort Dauphin zany dia tiako ny milaza azy fa mahafeno ny fepetra raha amin'ny lafiny enerzia ny resahana. Fa zay no nedivako teo satria ny koho indray a ambony. Nefa zahay mamokatra herinaratra ka zay ny teneniko monsieur le ministre hoe mba jerevy satria kaikaina ny vahoaka any Fort Dauphin hoe maninona eto aminay ny enerzia be da be a nefa lafo le izy a mbola lafo mihoatra ty Antananarivo ary nefa zahay tompoka tokony ho décentralisena le izy a mba tena jerena le pridiny ary raha zany 30 mégawatt a 32 mégawatt zany a tsy lanin'ny Fort Dauphin ataoko angamba fa eo amin'ny 30 na 20 na zay fotsiny mety ho lany amin'izao. Iray amin'ireo firenena mbola tsy nankatoa ny satan'ny fikambanana irenay Madagasikara talohan'izao nitondrana azy tety amin'ny antenimiera-pirenena izao. Anampitosika ny nosy amin'ny fisitrahana famatsiam-bola mahakasika ny famokarana angovo azo avoazina moa ny fikambanana irena ny sehatra manokana amin'ny angovo azo avoazina. Ivadika amin'ny tontolo politika isika mametraka ny aiany kômisiona nasionaly paleotena momba ny fifidianana fa mety ho sarotra kokoa ny fikarakarana ity fifidianana be ny tanàna ity raha oharina amin'ireo fifidianana sombavam-bahoaka sy ny fifidianana filoham-pirenena notanterahana teto Madagasikara raha nambaran'izy ireo. Fantatra fa mbola manjavozavo ny lalàna mife ity fifidianana ity amin'izao ka aina ny fioara-pefy ataon'ireo kandida izay tafiakatra hatramin'ny ny 7/80 sy 300 sy 5000 amin'izao fotoana izao. Fanadidiana makasika izany. Nampatsia ireo kandidany amin'ny tokony atao sy ny mifanohitra amin'ny voalazan'ny lalàna mandritra izao fempotoana mialohan'ny fampielezan-kevitra izao ny teo anivon'ny CENI. Fantatra fa mbola manjavozavo ny lalàna mifehy izany amin'izao fotoana ka ina iopefy ny kandida sasany. Fa ny azon'ireo kandida atao zany dia mampafantatra ny tenany, mampafantatra ny vinanasany ary manangona olona anoana azy ireo. Marina fa nateneniko teo manjavozavo ny lalàna fa raha isika rehetra mpilatsaka fidiny no miara-mientana manaraka ilay hoe atao hoe miandry ny fampielezan-kevitra izay a dia andeha atsakany sy andavany a ny raharaham-pifidianana eto Madagasikara. Ankoatra izay, fantatra fa miasarotra ny fikarakarana fifidianana rehefa manakaiky vahoaka tahaka izao raha oharina amin'ireo fifidianana hafa. Anisan'ny mahatonga izany maro n'ireo kandida sy mpanolotsaina mirotsaka ho fidiana manerana ny kaominina 5,000 eto Madagasikara, izany hoe be ny tanàna 5,000 ihany koa izany no ho fidiana. Ny fifidianana filoham-pirenena nefa olona tokana no fidiana ary ny fifidianana sombavam-bahoaka kosa dia olona voafetra izay andrafitra ny antenimieram-pirenena. Tamin'ity fifidianana kominality izao dia miisa 7,000 ny lisitra ireo kandida nysoratra anarana miampy ireo mpanolotsaina analana miaratỳ amin'izy ireo araka ny tatra navoaka ny avaomihetra mahaleotena misanany fifidianana na ny CENI. Fa miavaka ny fomba hetrehan'ny kandida ho ben'ny tanàna n'Antananarivo fitahinana Razafindroelona ity fifidianana ity raha ny zava-misy tamin'ity herinandro ity izany amin'ny alalan'ny asatrany no nanehony izay fahavononany hitantana ny tanàna izay ary hotsahivintsika ary atao anatin'ity fanadidiana ity ny fintiny izay herinandro izay. Ny toy androany ny asa maharitra ho an'Antananarivo tonga nanatevin-daharana ny ekipy Ramora Favori. Andrano mahery tsara masay no nidinana ifotiny. Tsy misy resa be na koa dokam-barotra fa tonga dia miasa. Tsy misy ady varotra, asa fa tsy rendrarendra hoy ny kandida ho ben'ny tanàna Tahina Razafindroelona.
Raha tsy hivina ny songadina ny Antananarivo numerika solosaina 2020 no natolotra tao anatin'ny herinandro. Tena nahafaly ireo ray aman-drenin'ny mpianatra ny fahafahany zanany mianatra ny solosaina dieny ny any an-tsekoly. Zava-dehibe ny fianarana ary tena mahatafita. Zavatra tsy maintsy anarana ihany koa ny informatika satria efa tafiditra ao anatin'ny fiainany zanak'olombelona. Noho izany indrindra no mahatonga ny Taina Razafinjoelona sy ny Titandrazana hitondra ny anjara brikiny anampiana ny ankizy sy ny mpianatra. Ny zato napetraka eny amin'ny IT faravohitra afaka tonga eny manovo fahalalana ny rehetra. Misy kosa ny fandaminana atao isaky ny boriboritany satria voafetra ho zato ny toerana lohatra eto. Fa nisy ihany koa ny sekoly sy ny fikambanana tsy miankina nahazo ny anjara solosainy de ny wisdom school eny Andotapenaka nahazo ordinateur portable miisa enina. Ny association Betany Ankasina nahazo enina ihany koa. Ny labasy secondaire nosy be Yves Landray nahazo dimy. Ny Ange Gabriel nosy zato ouest voalohany nahazo dimy. Dimy taona lasa mialohany izao moa dia efa nanampy ny Ankany Iarivosoa etsy Anosy be Mandrangobato tamin'ny alalan'ny fanomezana ordinateur portable Taina Razafinjoelona ho an'ny fianarana sy ny fikaroana ataon'ny mpianatra beazinao. Tafiditra tsara ao anatin'ilay vina Antananarivo numerika izany rehetra izany. Ankoatr'izay dia ny fanadiovana lakandrano izay nanomezana asa ho an'ny vahoaka eto Antananarivo ihany koa. Tsy maintsy misitraka ny tetika asa rehetra ho tanterahana eto ny vahoaka raha ny fanazavana. Teo koa ny jiro miloko telo izay vaholana natolotry ny kandida ho be ny tanàna Taina Razafinjoelona. Efa vonona ny fitaovana rehetra ho ampiasaina amin'izao. Tsy misy resaka fa miasa avy hatrany ity kandida ity. Lasa ohatra tsara ho an'ny kandida hafa ny zavatra ataony. Izay no tsidihany sy ny asany dia nidiran'ny mpitondra an-tsehatra daholo ny asa ilain'ny vahoaka. Tsara ho an'ny fampandrosoana izany. Fa nisy ny fanambarana fanomanana kandida anavoaka ny antoko Anjomara sy Rivobovao tamin'ity androany ity toy izao ny votoatin'izany. Ny filohan'ny Anjomara sy Rivobovao ARB sy ny mpikambana atao amin'ny biro politika nasionaly tarihany dia mampafantatra fa ny fampidinika sy ny fandresy lahatra tamin'Andriamatoa Taina Razafinjoelona kandida ho ben'ny tanàna Antananarivo mikasika ireo vina sy programan'asa ary ny fomba natanterahana izany no fampandrosoana sy ny fitantanana an'ity renivohitry Madagasikara ity. Rehefa mifanitsy amin'ny fomba fijery ho tombontsoa Antananarivo sy ny vahoaka malagasy mondreto dia milaza etoana fa ny antoko Anjomara sy Rivobovao amin'ny alalan'ny birao politika nasionaly dia manohana ny kandida atolotry ny antoko Titandrazana. Noho izany manentana sy manome toromarika antsika rehetra mpikambana ao amin'ny ARB rehetra sy mpiaradia isaky ny boriboritany eto Antananarivo sy amin'ireo boriboritany enina mba hifandrimbona sy hifanometanana ampandresin'ny kandida Taina Razafinjoelona sy ireo kandida mpanolotsain'ny tanàna. Fa mbola marobe ireo sehatra mila renina eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao izay no resantsika ato anatin'ny matoana tsoratry ny sampana fampalalam-baovao. Sehatra maro eto amin'ny firenena no mila fanarenana amin'izao. Tena endrasana vaholana matotra avy amin'ny mpitondra fanjakana. Izay tena manahirana ny vahoaka aloha dia ny olona ny famatsiana jiro sy rano. Mazava izao fa tsy mahavaholana akory ny jirona kosa sy ny rano amin'ny bonbonna. Vaholana vonjy tavanandro avy amin'ny mpitondra kehitriny. Mietraika amin'ny vahoaka ny fatiantoka amin'ireo ka tsy mahagaga raha misy ny mitrotra manao hetsika maro samihafa eny amin'ny fokontany eny. Dia tsy miova mihitsy ny mpitondra sy ny fanaony manoloana izany. Terena alamina amin'ny fanetsehana ireo zandary indray ny olam-bahoaka izao. Vahoaka efa mangeta eta sy maizina mbola hiara amin'ny fisamborana ihany koa. Fantatry ny mpitondra ve ny tena andraikitra izy ireo manoloana ny fahefana nomeny vahoaka azy. Tamin'ny fotoanany fampielezan-kevitra tsara kabary masom-bahoaka ny aminy hoe efa vonona sy ny sisa ny vaholana. Ankehitriny anefa herim-pamoretana no asetry ny volomboasary ny vahoaka nomeny fampanantenana. Pokato ny fanehokevitra samihafa tsy mahagaga izany. Dia tsy izy zandary ihany no manampitrotraka ny fahorim-bahoaka fa maro koa ny fitarainana amin'ny fahefa-pitsarana. Fitarainana maro izao ny voalaza fa voaray amin'ny resaka fitsarana eto amintsika ary mpitsara maro no voatery nampiakarina kôdisy raha ny loha ranom-baovao. Misy manaiky atao fitaovana politika na koa nahazo ny fisainana ratsy
amin'ny fanarotam-pahefana. Ny mahafinaritra aloha dia mandray andraikitra ny filakevitra ambonin'ny mpitsara manoloana ireny tranga mampitaraina ny vahoaka ireny. Tsy izay mpitondra rehetra koa nefa no tsy tia tandrazana sy tsy mitsinjo vahoaka fa misy azo te hafana sy anaovana alamako mihitsy aho. Fa izay mikatsaka tombontsoa manokana kosa dia miavaka sy mibaribary eo ihany. Ireny ny arahana hita ireny ny antso izay natao tamin'ny firenena Komoriana. Enatra ho an'ny firenena ny fanapaha-kevitra tsy voahevitra manakana ny teratany tsiditra teto Madagasikara, kanefa tsy retina sokajiny OMS anidina sisitany ny valana retina kolera. Dia voa izy ny mpanao gazety Komoriana hatramin'ny androany no hoe tsy mahay manavaka ny olana manokana sy ny raharaham-pirenena mpitondra malagasy. Malalaka ny mpanao gazetiny raha iresaka an'izany fa enatra ho an'ny firenena nefa. Indrindra moa fa voizina ny hoe fanerena kolaka hamerenana ireo bolongam-bolamena 50 kilao sarona tany Komoro ny fanapaha-kevitra iray sy mpitondra amin'izao. Izay manana tombontsoa manokana miafina ao ambadika izany tsy fantatra fa ilay sarin'ny firenena malagasy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy ny mampalahelo. Aiza nefa Komoro izao dia aiza isika? Hatrany amin'ny fanatanjahantena aza voasongina laharana mihitsy isika any amin'ny baolina kitra. Tsy tokony hahatonga saina ny mpitondra ve izany hoe firenena manan-karena sy be velarana ary manana ny herijika mpandrosoana atao amin'ny ranomasimbe indiany ny Madagasikara kanefa voasongina fahatany amin'ny tsy fahaiza-mitantana sy ny fikatsahana tombontsoa manokana mahazo laka? Nahoana ny misy ady mangatsiaka amin'ny firenena kely tahaka ny Komoro kanefa ny arembe any amin'ireo nosy manodidina avela fotsiny anjakan'ny vahiny? Tsy mahavita miady akory na bitika kely amin'ny tontolo ny diplomatika aza. Dia tahaka izany koa ny zava-misy atao amin'ny firenena. Ireo mijoro miaro ny tombontsoam-bahoaka resy tanteraka sy anaovana antso-tsay fa ireo mpamboto firenena miriaria tsy maty manota satria miloko volomboasary. Tompona andraikitra maro samihafa nalaza tamin'ny kolokolo sy ny fanaparam-pahefana no tsy maniny tsy maninona amin'izao vo maika aza nahazo toerana manana immunité parlementaire. Safidy mbahoaka tokoa ve reny baraingo? Lasa endrika ivelany fotsiny eo mason'izao tontolo izao izany hoe ady amin'ny kolokolo sy ny fanarota-pahefana izany fa rehefa ekipa solida araka ny fitenenana amin'ny mpitondra dia voaro hatramin'ny farany. Tsy mahagaga ny ACJ raha aingo tanàna fotsiny tahaka ny zava-misy ankehitriny. Dia mitohy foana ny tsy fitsonjovana ny vahoaka na iza ny joro hiaro ny tombontsoam-bahoaka teto dia tratrany ny antso-jaina na hiditra mponja mihitsy tsy mifidy fa lasibatra hatramin'ny ray aman-dreny eto amin'ny firenena. Dia hatramin'izao kandida ho be ny tanàna miasa ho an'ny vahoaka koa nefa sembatsembana ny fahefanana na mpitondra sady amin'izao. Rehefa fitaom-pifidianana tahaka izao ny tena masika mihitsy ny tompony fahefana mba tsy handinganany hafa azy. Mila aza ho mikarakara sy manasoa ny vahoaka ary mandray andraikitra be rehefa akaiky ny fifidianana tahaka izao mizara n'izao rehetra izao fa te ahazo fahefana indray. Fahefana tao inona nefa? Efa nandeha teto ny fotoana fa resanato fahantrana izao ny malagasy tsy avela mikofoka raha mitroatra satria efa tena mafy loatra ny manjoa. Dia izany ny zava-misy eto. Mila fanovana ny vahoaka, mila mpitondra mifantoka amin'ireo olana marobe mahazo ny vahoaka malagasy. Sokajiny ny banky iraisam-pirenena ho ny voté 3 te hanova ny vahoaka. Raha fifidianana nefa ny lalana ny everina nalaza fa tsy nadio ireny. Efa nisy nanandra nanidina an-dalambe naratra ny mpitarika na nentoento ny bomba mandatsa-dranomaso tsy misy azo atao. Mbola toy izany mpitondra hatramin'izao ny fanampenam-bava karazany milaza hoe samy miaritra izany aloha ao anatiny ny efataona farany. Mbola mitoy ny fampalalam-baovao rehefa avy eo fa hiatokely aloha isika re atao anatin'ny reto toka varotra ireto. Toizantsika avy hatrany ny fampalalam-baovao tontolo ny fitsarana ny vory nandritry ny telo andro ny filakevitra ambonin'ny mpitsara maromaro ny ladinika tao anatin'izany fa isan'izany ny fanatsarana ny alesoka amin'ny asam-pitsarana eto Madagasikara raha antsika tao anatin'ity fanadidiana ity ny andinindinina izay. Loharanom-baovao no milaza fa maro ny mpitsara nahazoana fitarainana samihafa eto amintsika amin'ny fanatanterahana ny asany. Nandritry ny fitaom-pivoriany filakevitra ambonin'ny mpitsara dia voalaza fa nisy ireo mpitsara niakatra ny filakevim-pitondrantena na ny conseil de discipline. Tsy voalaza mazava kosa nefa hoe firy izy ireo. Ny famerenana ny fahatokisan'ny vahoaka ny fahefa-pitsarana dia tena zava-dehibe indrindra ho an'ny ministera ny fitsarana amin'izao. Manao ny asany araka ny tokony ho izy ny avy amin'ny CSM manoloana izany toromarika izany raha ny loharanom-baovao hatrany.
tsy maintsy nodiniana daholo ny fitarainana rehetra avy amin'ny vahoaka manodidina ny olona ny fitsarana eto amintsika. Ny kolokolo no isan'ny songadina tao anatin'izany, izay tsy maintsy fongorina hatramin'ny farany raha ny fanampim-baovao. Ankoatr'izay, dia nisongadina tao anatin'ny fivorian'ny filakevitra ambonin'ny mpitsara ny fanendrena ireo mpitsara amin'ny toerana maro samihafa, tahaka ny filoha voalohany fitsarana tampony sy ny procureur generala ho an'ny cour supreme izay. Tsy ampitelo ny mpikambana amin'ny filakevitra ambonin'ny mpitsara kehitriny, ka isan'ny votoatin'ny fivoriana koa ny famenoana isa ireo mpikambana. Tafiditra tao anatin'ny lahadinga ihany koa ny anendrena ny lehiben'ny fampanaovana ambonina ny cour d'appel Automasina. Ankoatr'ireo mpitsara, alefa hiasa ny amin'ny fitsarana tsy ampy mpitsara manerana ny nosy. Ny fametrahana ao ambony ny asan'ny fitsarana no hijoroan'ireo mpikambana eo anivon'ny CSM ary mametraka ho zava-dehibe ny fatokisan'ny vahoaka ny fitsarana sy ny ady amin'ny kolokolo izy ireo raha ny loharanom-baovao. Nanao antso amin'ny famahana ny krizy diplomatika maneratany ny masivon'ny Rosia miasa eto Madagasikara, taratry ny fikotrehana ady lehibe ny zava-misy maneratany manoloana ny fifandonana samihafa raha ny nambaran'izy ireo tsikaritra ho samy mitady izay sarangotana ihany koa ny firenena tsirairay amin'izao fotoana izao. Natsidika ity farany tamin'ny lahatsoratra navoakany izao fa mafiorina kosa ny fifandraisan'ny Rosia sy Madagasikara. Fanadidiana. Sy mitsahatra mivoatra miaratsy ny adigoavana manerana izao tontolo izao ho an'ny ady eo amin'ny Rosia sy Ukraine manokana, mbola manjavozavo tanteraka ny isin'ny fitoniana. Efa miditra an-tsehatra manatevi-dalana izany ihany koa azan'ny firenena hafa amin'izao. Tamin'ny alarobia lasa teo mantsy nilaza ny OTAN fanahita miaramilan'i Korea avaratra tany Rosia. Ny fantoka manontolo tamin'ny fitadiavana pirofo mahakasika io ireto farany efa andro maromaro izay araka ny fampitam-baovao. Fa namigoavana ho an'ny firenena mikambana ny fampivondronany indray ireo firenena miatrika ady amin'izao fotoana raha ny nambarany masivoan'ny Rosia miasa eto Madagasikara. Santa mifeny firenena mikambana raha teo ny fanajanany zo fototry ny tsirairay. Tompon'antoka voalohany amin'ny fametrahana ny fandriam-pahalemana izay tena manjavozavo manerana izao tontolo izao ireto farany, tsy tokony hisy fanavahana ny fampiarana ny lalàna araka ny fanehokevitra hatrany. Ahiana ho taratry ny ady lehibe mantsy ny zava-misy ankehitriny, tsikaritra ho samy manantona ny firenena akaiky azy ihany koa ireo firenena voakasiky ny ady. Natsidiky ny masivoan'ny Rosia miasa eto Madagasikara ity izao ny fifandraisan'ny Rosia sy Madagasikara. Nambarany tao anatin'izany fa mitovy fomba fijery ny firenena roa tonta ary lafiny marobe no azo hitarafan'izany. Tsy mitsaha mivoatra ihany koa ny fiaraha-miasa misy izay samy sitrahan'ny roa tonta tombontsoa, isan'ny notsipihany tao anatin'izany fa nandray anjara tamin'ny tanjosoroka ho an'ny mponina lasibatry ny rivo-dozagamane ny rosiana ny volana mey lasa teo. Manome vatsim-pianarana efapolo ho an'ny olom-pirenena malagasy mianatra any amin'ny anjerimanontolo rosiana any an-toerana ihany koa izy ireo isan-taona. Toy an'ny faverezan'ny sokatra tetsy amin'ny valanjavaboary Tsimbazaza, tsy mbola fantatra lohatra eto hoe tahaky ny ahoana ny fomba nahavery ireo sokatra ireo efa tonga tena toerana ihany koa manam-pahefana ny jerin'ny zava-misy ary misokatra ihany koa ny fanadidiana ataon'ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao. Fantatra kosa fa namafisina ny fiarovana ity valanjavaboary ity. Fanadidiana. Nanomboka ny talatalina hatramin'ny omaly alakamisy no efa nisy feonandeha mahakasika ny fahaverezana sokatra tao Tsimbazaza araka ny fampitam-baovao. Hatreto aloha tsy mbola misy fanambarana mazava mikasika ny fomba nahaverezany na ny isany tena marina. Araka ny loharanom-baovao kosa dia ampolony ireo sokatra very ireo, anisan'izany ny karazana sokatra antsoina hoe Pixy, Arknoïde sy Astrokelis radiata. Efa tonga teny an-toerana ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa sy ny tarea jeneraly ny fikaroana ara-tsiansa ny jery ny zava-misy. Nambara fa efa misokatra ny fanadihadiana ary efa eo ampelatana ny mpitandro filaminana andraraha. Anisy ny fangalana alika mpitsongodi ary efa misy olona iahiana ho tompon'antoka ihany koa hatreto. Adiadiana eny anivon'ny sampandraharaha dia ULC eny anivon'ny ministera ny tontolo iainina sy ny fampandrosoana maharitra avokoa ny mpiasa maromaro ao Tsimbazaza. Nampiana isa ihany koa ireo mpitandro filaminana miambina eny amin'n'ity valanjavaboary ity. Miantso ireo tsara sitrapo sy izay manam-baovao momba ity raharaha fahaverezana sokatra ity ihany koa ny zandarimaria mba ampilaza azy ireo.
Mipetraka ihany moa ny fantaniana hoe hivoaka indray ve ny masina momba ity trango ity sa hanjavona toy ireo izay efa hitatra amin'izay hatrany? Tontolo ny fanatanjahantena kosa ny tontolo ny baolina kitra ny emotra indray izany aloha ny laharana misy ny barean'i Madagasikara eo amin'ny classement FIFA na ny filaharan'ny FIFA. Mipetraka eo amin'ny laharana fahasivy amin'izato isika malagasy, lasa aloha antsika kely fotsiny ny fahavalo amin'izato i Comore izay tany amin'ny laharana fahavalo ambin'ny folo amin'izato izy teo aloha nadingana firenena folo be izao izany izy eo amin'izay tontolo ny baolina kitra izay. Fanadidiana. Ny emitra ho laharana fahasivy amin'izato ny ekipam-pirenena malagasy raha laharana valo amin'izato teo aloha araka ny vokatra farany tamin'ny fiadiana ny tapakila hiatrehana ny kanina 5:28. Ity vokatra farany ity izany no nitarika ny vokatra ratsy ho an'ny ekipam-pirenena malagasy. Kombi no efa ekipa farany niona tamin'ny Barea ady sahala ny lalao tamin'ny lalao mandroso. Resin'ny Kombi kosa isika tany amin'ny lalao miverina. Ry zareo Komorianina kosa no mitana laharana fahavalo amin'izato, izany hoe lasa lokelintsika eo amin'ny filaharana. Ao anatin'izay fifehezana ny baolina kitra izay, laharana fahavalo ambin'ny folo amin'izato izy ireo teo aloha, nandingana laharana folo be izao izany ireto farany. Argentina no laharana voalohany maneran-tany, i Frantsa ny faharoa ary Espaina kosa ny fahatelo. Any amin'ny laharana fahatelo ambin'ny folo kosa no misy an'i Maroka firenena afrikanina. Mitana ny laharana voalohany. Ratsy hatrany ny vokadalao natrehan'ny ekipam-pirenena malagasy aloha. Ratsy ilaza fotsiny afa tsy nitaranja rugby, ny karate, ny judo sy ny maro hafa. Baolina kitra vehivaviny namiratra kely. Naresy amin'ny Maurice 5:5 tany amin'ny Kozafa raha ampito sabotsy ny lalao faharoa. Mila manova paikady mba azahoana vokatra tsara isika eto Madagasikara amin'ny sehatry ny fanatanjahantena. Ankoatra ny vokatra ratsy mantsy, mandany vola be ihany koa ny fivoahana ekipam-pirenena ny ivelany hoy ministra ny fanatanjahantena. Resaka iraisam-pirenena kosa nankatoavin'ny antenimieram-pirenena rosiana ny alakamisy teo ny fifanaraha-piara-miasa ara stratejika eo amin'ny Rosia sy Korea Varatra. Isan'ny voasokajin'ity fifanarahan'ity moa ny sehatry ny fiarovam-pirenena misolo ny fifanekena mahakasika ny fiarahamonina tsara na ny traité de bon voisinage tamin'ny taona 2000 ity fifanarahana vaovao ity. Raha misy moa ny fifanarahana dia mifanaiky izy ireo fa ifanampy tafiditra ao anatin'izany ny fifanampiana ara-tafika. Nankatoavin'ny Douma parlementa rosiana ny alakamisy lasa teo ny fifanarahana ara-stratejika eo amin'ny Rosia sy ny Korea Varatra. Nanamarika ny firosoan'ny roa tonta amin'ny dingana ambonimbony kokoa izany. Tafiditra ao anatin'ny fifanarahana ity moa ny lafiny ara-piarovam-pirenena. Ity fifanarahana ity ilay efa nosoniavin'ny filoha Vladimir Poutine tamin'ny volana jona lasa teo. Anolo ilay traité de bon voisinage tamin'ny taona 2000 maneho ny fifankazahoany roa tonta ity fifanarahana vaovao ity. Nanambara ny filohan'ny Douma fananoana hatrany an'i Rosia Korea Varatra, tsaroana ao anatin'izany ny fakanan'i Crimée, Lugansk, Donetsk sy Kherson ary Zaporozhye ho isan'i Rosia. Voafaritra ao anatin'ny lalàna fa tsy hanao fifanarahana mety hanimba ny fiandrianam-pirenena ny andaniny senkilana izy ireo. Ifantohana kosa raha toa ka misy fanafihana mahazo ny iray mety ho fanampiana ara-tafika izany. Rehefa voazara avokoa ny pitsopitso ny fankatoavana dia anankery avy hatrany ity fifanarahana ity, anankery hatra amin'ny fotoana tsy voafetra. Isy any aoriana ny fananganana rafitra raha miaramila hiantoka ny filaminana amin'ny faritra misy azy ireo hisoroka ny fifandonana ihany koa. Nanambara kosa ny ministrin-dry raharaham-bahiny rosiana fa manamafy ny fisian'ny rafitra iraisam-pirenena antsoina hoe multipolaire marina ity fifanarahana vaovao ity. Tanjon'i Rosia ny hanohitra ireo fandrahoana nataony vondrona ara-tafika vaovao any amin'ny faritry Pasifika. Atahorana hiafara amin'ny fitaterana fitaovam-piadiana nukleara mahery vaika any amin'ny faritry inoa izy ireo ny fihetsiketsehan'i Washington. Maresaka eto amin'ny kontinanta afrikana ny amin'ny repoblika demokratika ny Congo ady hevitra eo anivon'ny antoko UPDS antoko eo anivon'ny fitondrana ny fangatahana fanavaozana ny lalam-pandrenana nanamafy izany ihany koa ny filoham-pirenena Félix Tshisekedi. Nambarany moa fa efa tsy mifanaraka amin'ny zava-misy intsony ny lalam-pandrenana any an-toerana amin'izao fotoana izao isan'ny tokony iova ohatra ny andinin-dalàna mahakasika ny fifidianana eo ihany koa ny fanendrena ny governora sy ny fempotoana fiasa ny filoham-pirenena.
Ni kumkumna fanovana la lampanjelana ni filu ani Republika Demokratika ni Congo, Félix Tshisekedi, ni ansomni anatantira anezanja teri antukumisiazi, UPDS, Union pour la Démocratie et le Progrès Social. Na baran ni filu Félix Tshisekedi fa efa lanyanja zirina nzawa nisekedi, ni la lampanjelana, manyevana ito panjanzara tani adi ni Congo izani. Adin maj, on a tout la lampanjelana ni Republika Fadrebiti, nambalas famina tim, sanjan ni fikara karana fistianan, ni fanejena ijo gouvernur, anule bengi, ni fopitinjan ni suma pirilen. Maka ni filu Tshisekedi, ami anatantejan ni fanvayim, ami tana dinam lukusi jwadiv, ni anon ka ni fanratan ami lampanjelana vavau, isi vomira watsangana yukyu, isa ana yu fanavozana, ni lalana futtiti firelena kino kongoleriti, Akilanzan, si nous kiffons les villes, nous pitiens dans la pandémie, nous fangeons, nous gardions nos paysages, nous nifions tout ce qu'il dit, en allant voir la nifie, tant qu'on a nifié les nains, Zan, Zani, voilà Zani dans la pandémie, notre commande, en mettant la volonté de nous réjouir, nous utapta et puis fait propre de marche, parani, en allant nifier tout ce qu'il dit, de s'éterniser au pouvoir. Afa malona ni fitanga ni fitipianana kehitriny nandray fanapaha-kevitra omaly ny fitondram-panjakana frantsay fa ho ampiakarina 200 ny karama farany ambany any an-toerana manomboka ny volana novambra ataona 2024 avy izao fisondrotana 200 vinavinaina io dia vokatry ny tombana fanao isataona momba ny fiakaran'ny fitipianana ka tsy maintsy jerena ny karaman'ireo mpiasa any amin'n'ity firenena. Manomboka ny voalohan'ny volana novambra izao, hiakatra 200 ny karama farany ambany ao Frantsa, manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana no nandraisan'ny fanjakana izany fanapaha-kevitra izany, atao ry ny tombana nijerena ny karaman'ny mpiasa rehetra izay misy fiatraikany amin'ny fiovaovan'ny vidim-piainana fanao isan-taona. Raha nambarany ministry ny asa tafiditra ao anatin'ny politika ny fanohanana ny fahefamividy ny tokantrano sahirana ihany koa ity tombana vaovao ity, tombera teo ny isan'ny mpiasa mandray karama farany ambany indrindra tany Frantsa nahatratra 7,300 izany tamin'ny voalohan'ny volana janoary 2023. Ankoatra ity fisondrotana amin'ny voalohan'ny volana novambra ity moa dia mbola misy ihany koa ny fisondrotana mandeha ho azy isan-taona isaky ny voalohan'ny volana janoary, na izany aza rehefa mihoatra ny 200 tahaka izao ny fisondrotana karama dia mitombo mandritry ny taona ihany koa ny fisondrotra ny vidim-piainana. Fa nefa izao no tombo izany tao anatin'ny 20 volana araka ny tombana hatrany. Fantatra ihany koa fa tsy nitsahatra niakatra ny karama farany ambany nanomboka tamin'ny volana janoary 2024. Aoriana izao fampalalam-baovao izao isika dia anaraka ny fandaharana Left Talk, aorianan'izay kosa dia anaraka ny fandaharana manokana iarahana amin'ny kandida ho ben'ny tanàna n'Antananarivo Tahina Razafinjoelina iresahan'ny olana makasika ny fifamovozana sy ny vahaolana atolony manoloana izany. Izay ihany koa no mamarana ny fampalalam-baovao aloha tamin'n'ity alina ity. Mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray to plasy tompoko vavy. Des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Eh, tout le monde est en avant, tout le monde est en avant. Tout le rideau métallique sur mesure. Ari, à vous, nous avons un groupe électrogène, Manatan Zakatsara, 650 watts, Bienvenue dans votre nouveau magasin Badimax Tarlalan, ex Safina. Badimax,
La qualité au meilleur prix. Manul Chawanao ni le JT. Nisni ni sourire triple action Eva pour gramme vide en jaune d'acier ivoirien. Sourire balle Eva pour gramme en d'acier ivoirien. Arn sourire blancheur Eva pour gramme saranyar ivoirien. Dentifrice sourire Manul Chawanao ni le JT. Si vous avez un pouvoir mazatra non, vos shampoings amènent de nouveau vau. Et famille scousoni, vos shampoings vos cascarités, à côté de papa et femme mazatra non. T'as levé vos shampoings. Vos shampoings, Manul Chawanao ni le JT. Liquide vaisselle impec, que t'es dans ce sang.